faly miarabatsika rihitra manaraka tsy tapaka izao fandaharana mitondra lohateny hoe pluie des miracles zany hoe orany fahagagana de ny tenako révérend médard miaraka amin'ny pasteur Monaesa moa zany no tompon'izao fandaharana zao avy amin'ny fiangonana IGP Chapel International God's Power Chapel. Zao no zavatra tiako ampitaina amintsika. Ny tenin'Andriamanitra amin'ny bokin'ny Matthieu toko 7:20 dinandiny 7:20 milaza hoe hotoriana amin'izao tontolo zao ity filazantsara ny fanjakana ity ho vavolombelona amin'ny firenena rehetra zay vao tonga ny farana. Ny tiany tenin'Andriamanitra ampitaina amin'izany de izao filazantsara ny fanjakana zany no napetraka Jesosy eto amintsika. Zany hoe zany fampisehoana fampanjaka zany itsika le baiboly koa milaza hoe misy hery ny filazantsara ka raha tsy voapetrapetraka tsara tsy voapirofo amin'ny olona zany i fahagagana avy amin'ny filazantsara zany Jesosy tsy tonga. Za mino fa tsika rehetra zao fa maiky ny tonga avan'i Jesosy ka zay mahatonga atsika ny tenanay ny taonantsika miara-mitaona hoe ndao ho avoaka le herin'Andriamanitra ho hitan'ny olona. Ny tenako mpaminan'Andriamanitra satria ny tenin'ny baiboly milaza hoe raha tsy mpaminana izy tsy havita nampahiratra ny jamba. Mpaminany lehibe no tonga amintsika hitany io fa nanao fahagagana hoy izy ny baiboly. Ka ianao zay mijery azy zao raha mangita hety ianao mba afaka aminany ampiseho fahagagana dia miantso anao ny tenako. Za de vonina ampianatra anoro hoentiko makaiza moa ny zavatra napetraka ny tompo amiko, hoentiko makaiza moa hitanareo amin'ny fandaharana ty zany hitanareo zany karazana fahagagana rehetra ny cancer sitrana misy olo folo taona izy ohatra ninay de ny sotomboko ny agatra de ny tombo 4 centimetre natao tsara le repère ny malemy mitsangana ny maty mitsangana ka zay zany no miandry an'izay Jesosy zahay riry tsy havitan'izany fa ho antsika rehetra izany. Raha hoange zao fanasitranana hita tao am-piangonana zao hoe ino tatemanao ianao? Za zany voan'ny diabeta le vatako koa zany manaikitra daholo hatrany an-tampondohako ka hatrany am-baradio manaikitra tsika. Pensé ohatra zany ohatra ny fomba fahitanao rehefa mijery ambany atsika tsisy fanafody ny diabeta fa rehefa mitondria tsara ny Jesosy io fantaraizy fa izy zao pasteur eo izy zao rehefa eo izy zao mijanona zavatra mandeha texte zany lasa zao diabeta. Jesosy manasitran'ny aretina firy nisitran'ny Jesosy maro be de tsy hoe marobe ka aretina rehetra manotran'ny Jesosy. ino nafantaranao hoe fa sitrinenao mijanona le mandeha texte azonao zao mitsara mbola mahely rehefa manaikinaiky anao sa tsy mahely tsy mahitsy le tanao zany asutega o Jesosy atla fatora ny diabeta atla fatora ny diabeta tsisy tsony io masonao zao velona mahita tsara mavaky sotry anao sa tsy mavaky
teo aho tsy navaky soratsy fa manjavojavo ianao a tsy navaky so tena zanojavo satria diabety jesosy eo zao a vakeo ny resa mitiavanao sara ny tenin'ireo mila mpanjaka dia ny faminaniany izay nampiana amin'ny izy. Amen. Hitanareo zany lasa zay le glycome tsy glycome moa amin'ny paso azazetaty ino ane Zay glycome le glycome tsy mivery aminao tsony ianao zany na misy olo ampizaona vaovao hafy ianao zao hafy ianao nitradre hafy ianao zao ay manasikina diabety jesosy mazoteriny ianao tsy miverina aminao tsony io a tsy mazo miverina aminao tsony ny rety maso hitantsika teo zany a misy ranganakirey voany diabety mamitipitika daholo zany ny vatandray manontolo azony le toxine zany mamitipitika daholo tsy mahazo aina mihitsy zaho izy nefa rehefa natsoko teo anatrehany fanatrehany jesosy izy de tonga de efa tsy eniny ny maso am'zany efa tsy mahita fa ianao nahita teo a namaky baiboly izy tsy tomboko fotsiny le baiboly a fa voavaky daholo ny soratra rehetra atao manasitra ny jamba ny tompo de faharoa koa misy eky izy tsy fantako izy iny asa ray volana mosa roa volana izy iny rehefa minono izy a de le ronono iny tonga anatin'ny kibony a mamaivay be ka mindritriritra le zaza tsy zakany mihitsy iny efa noentina taizataiza ioaky izy io a fa tsy sitrana rehefa tonga teo anatrehan'i jesosy izy zay moa nampiasain'i jesosy tam'izany jereva nge fa tsy maintsy sitrana daholo io a hito makaty hito mihitsy iny ianao tonga de efa kasian'i jesosy izany marary ty zanako ty marary inona efa ray volana azy tapany izy misy zavatra manaikitra ao ankibony io de efa hoentina any amin'ny dokotera tsy mety sitrana mihitsy ianao zany mino fa jesosy eto am'izao eny tompoko ary fantanao fa jesosy zany raha mikasika azy tahaka an'izao de mijanona io eny tompoko mahatonga azy mitomtomany zany manaikitra le kibony jerevy izao avy ange nareo e avena reva sara enge izy e jereva jereva nge izy raha mpany atsika mitika ho any tompo miamiangy izy teo falifaly tsisy aretina tsony ato tsisy aretina tsony ato ndana mijoro eo a mety minono ve izy sa tsy mety minono minono izy fa rehefa minono izy de mety manaikitra be le aretina de ohatra minitrinotra be zany izy raha fa ampinonona izy mitsitsitra matory izy amin'ny alina de minitrinotra be ohatra zany fa tsy mahita tory mihitsy halleluia ka jesosy etsany a manasitra anazy a ampinononga izy io aiza izy nampinononao mipetraka eo afindra ito aloha le ampinono izy raha my tokony izy tsy tokony mety minono izy malaina izy minono minono izy fa rehefa minono izy de manaikitraikitra be le kibany fa gagana zany a de tsy manaikitraikitra be tsony io
raha falatsika mitehaka ho an'ny tompo. Ahoana fahitanao azy zao? Efa tsy de maninona izy. Efa tsy de maninona izy. Minono ve izy am'izao? Minono izy ne minono tsara fa rehefa manaikitra le izy de minitrinotra be zany izy. De zao izy tsy manaikitra izao satria tsy minitsinsy. Minono tsara izy zao. Ahoana fahitanao azy, sitrany sa tsy sitrany? Sitrany izy. Raha falatsika mitehaka ho amin'ny tompo. Zao izy minono tsara, tsy minitsinitsitra zany. Hitanao zany fa le zaza zany a minono milamina tsara, tsy mihetsiketsiky, de izy mamany hoe sitrany izy satria tsy zay mihitsy nataonany ampandrina na aiza io izy a. Rehefa minono, raha vao mitsarika nono izy a, inono io zany a tsy zakany kibony, sitrana le zaza kely. Misy marary any, voan'ny cancer, kilemaina, orchidée, nisy zaza orchidée tao a, efa navokako tito zany tamin'ny fandaharana ty, lelany mitranga lava be, zao izy nihemotra ho azy, nihemotry ny lelany iny a, niverina normal izy. Riava malala zay manatrika eto, tianao Jesosy, za ko tena tianao tokoa. Raha misy marary, raha misy manana problème amin'ny tokantrano, ady tany, tongava teneniko fa tsy hoe alefa misy nge olo mandefa SMS tahaka zao e. Za zany zao lazainy hoe za manana problème na tany ka ina ny tokony ataoko, SMS nandefasiny an'izany. Aiza mono afako ny SMS vavakiko fa za tsy mahay manoratra SMS lavabe zany. Ny tena marina zany ianao mila manantona de fotorina tsara, ino mahatonga le problème. Ny problème dia tsy maintsy tonga amin'ny zavatra miseho ao an-trano. Ndraindray nge misy olo miteny hoe zay sitrana teo fa zay tonga any an-trano, tonga any an-trano zay de niverina le retina, satria devoly de tahaka an'izany, miandry ao izy. De ka zany raha miverina ianao dia miverina manao le zavatra tsy fanao, miverina mamerina zavatra tsy tokony atao, de miverina ndray le aretina. Ny sasany ndray moa fahitany izy iny a, mandeha mody izy ndray miverina kely iny aretina iny de tonga foana izy a, mahazo fampianarana maromaro izy a, tsy miverina intsony ny aretina. Misy ny sasany moa tonga de sitrana eo ny eo. Jesosy zany mana sitrana eo ny eo. Jesosy ny mana sitrana miandalana. Jesosy a mana sitrana foana, raha vao misy ny aretina de tsy maintsy sitraniny foana. Tain'Andriamanitra ianao, tianao Jesosy, mbola miantso antsika rehetra hoe ndao ampiseho ny herin'Andriamanitra, ndao ampiseho ny herin'Andriamanitra, fa raha tsisy herin'Andriamanitra hitan'izao tontolo zao, tsy tonga Jesosy. Hotoriana am'izao tontolo zao ity filazantsara ny fanjakana ty vao tonga ny farany. Ndao anao démonstration de force, manatony anareo. Ny tenako zao manao démonstration de force, mampiseho fa mahery ny tompo. Ianareo raha mahita za mivavaka ny olona marary io nge ka tsy tsemboka avy, satria lazaiko aminao fa efa nivavaka ianao amin'ny aretinao io, fa za te laza aminao mialatsiny te laza aminao fa nivavaka tsy mahasitrana, nivavaka ianao nge tsy fa nivavaka amin'ny aretinao io, efa nivavaka ho izy ianao. Ko lazaiko aminao anao mbola marary, ko tsy zany de midika fa tsy mahasitrana nivavaka. Tsy nivavaka no mahasitrana fa ny fanatrehan Jesosy. Ampianariko anao ahoana zany fanatrehan Jesosy zany, ahoana zany fanatrehan'Andriamanitra zany. Rehefa manana fanatrehan'Andriamanitra ianao dia sitrana. Téléphone 033 11 774 56. Misoratra eo ambany io 033 11 774 56. Tahiny tompo.